Le fambolena zany a alao ataontsika hoe tsy fambolena tsotra amin'izao a fa ny fambolena resahana eto androany zany a dia le teknika mpambolena heverina hoe ahafahantsika sady mamokatra bebe koa no mikajy ny tontolo iainana dia mety ny fahafantarany rehetrarehetra azy hatramin'izay a mora indrindra dia le hoe voly rakotra fa tsy ny voly rakotra fotsiny zany a fa eo koa ngamba mety efa hainonareo ihany le fomba mpambolena lazaintsika azy amin'ny teny frantsay moa dia hoe l'agroécologie en général dia les bonnes pratiques agricoles rehetra toy hoe agroforesterie zany voalohany no voalaza zay zany no tena ho resahantsika eto an-drano fa tsy hoe le resaka fambolena fotsiny a dia hoe manahoana ny fifandraisana amin'ny AFD zany amin'le zay raha ny fahazoko tsara ny fanontanianao teo arak'ilay voalaza teo nandritra nyity atrikasa ity a dia io resaka fampiroboroboana ny voly rakotra eto Madagasikara io zany a efa tamin'ny taona 2000 no efa nanomboka teto Madagasikara tany Vakinankaratra izy tamin'izany no nanomboka dia avy amin'izany a ny hoentina piroboroboana zany moa zany a no nisiny nitsangana n'le fikambanan'ny mpiara-miasa ny eto Madagasikara les institutions eto Madagasikara na fikarohana na fampianarana na ny inona moa ty ny mpanaparitany vokatry ny teknika zany a amin'io vondrona ao anatin'le atao hoe GSDM ny anarany zany amin'izao fotoana izao dia GSDM professionnel de l'agroécologie tamin'izany fotoana izany zany ny AFD no namatsy vola tapitra amin'izao fotoana izao zany ao anatin'ny 10 taona zay tany 2004 nanisy io tamin'ny 2014 zany zao atao hoe tapitra ny appui nataon'ny AFD ao anatin'le projet anankiray atao hoe appui national à l'agroécologie na izany akory tsy milaza hoe mijanona eo ny asa zay indrindra ny sin'le groupement semi direct de Madagascar zany structure pérenne eto amintsika zay misy ny ny FIFA Manor organisme maromaro mety efa fantatry nareo ihany zay tarihany direction exécutif ny GSDM mba tsy ho tapaka ohatran'izay le asa rehefa lasa nitetika asa raha tiana zany le izy hoe itoy le asa dia efa nisy zavatra maromaro natao tsy tonga fotsiny io dia pérennisena itoy io azy amin'izao fa voalohany indrindra aloha tsika zany dia nanomana zany amin'ny tatsazy hanao le asa itoizan'le izy efa nisy formation natao tamin'ireny tatsara eny anisan'le tenenina tamin'ny présentation teo zao fa indrindra koa nampidirina mihitsy ao anatin'ny politika mpanjakana aloha ny atao hoe agroécologie ina moa le agroécologie raha ny tena hoe lazaina farany tsotra dia tsotra ka mpandrazafintsika hatramin'izay tao anatin'ny base zany agronomie zany dia hoe rehefa amboly dia asao ny tany amin'izao fotoana izao misy voka-dratsiny nefa fambolena fiasana ny tany zany raha koan'nyrika ny rano rehefa avy eo dia natao zany io voly rakotra io aza miasa tany ntsony fambole voly rakotra dia avy eo voakajy ny nofon'ny tany voakajy koa ny amandona dia tonga dia afaka mamboly tsy miasa tany tsika raha faran'izay tsotra ny itondrana azy dia zay ny tena tenenina dia efa nampianarina an'izany mandritra tao anatin'izay 10 taona nisy nitetika asa zay zany dia efa nisy fampianarana tsy kelikely encadrement kampany tiako ny telazana anazy an'ireo tatsazy ampiatra dia mbola nanao ihany koa fampiofanana amin'izao fotoana izao any teknisiana zay encadré bebe kokoa satria anisan'ny atao hoe teknika tsy mahazatra ihany le izy dia nanao an'le formation ankoatran'izay ny projet na ny tetikasa samihafa misy ny réseau d'acteurs rehetra zay mikasika ny fanapariahana eto amin'ny fambolena zany dia efa somary tsy hoe somary fa dia efa nampianarina an'izany daholo zany action natao mialoha hipérennisena an'le izy fa tsy hoe tapitra ny tetikasa dia zay tsika vao hitady hoe ahoana amin'izay ny atao fa tapitra ty dia inona no atao efa nomanina zany le izy